Mitsara indrindra mivita Malagasy manaraka ny fenitra ara-pasalamana no omeny salon mba hahafahanao miketrika nahandro matsiro sy tena Malagasy indrindra amin'ny fotoana toy izao ankafizo ny fandaharanao miaraka amin'ireo vokatra salon kalitao sady vita Malagasy manolotra anao Salam, erada tsika rehetra ny tokantrano amin'izao sabotsy faha 25 ny volana desambra izao inona satenaina hoe nandalo tamin'izany krismas nafiratra be izany sika rehetra any tokantrano any araka tamina andro mafiditra karakaraina tao tamin'ny hery moa izany a biscuit de noël sy pain d'épice izay no nikarakarainaina tolotra ho anareo tany an-tokantrano tany tsy mbola tapitra ny fety mbola mitohy foana mbola mikarakara ny taombaovao indray isika dia ao anatin'izay ihany koa nahandro karakaraina eo afaka miomana sady ianareo amin'izao afaka mianatra ihany koa chef joni izay no miaraka amiko amin'izao fotoana izao efa teo ihany izy nisy taona mbola nohitra nahandro mafiditra trany izy miarabanao joni miaraba landry dia miaraba ny mpise rehetrarehetra anaona krismasy krismasy nafinaritra ianao moa zany sady chef ao tokantrano any tena matsiro tsara nahandro miaraka amin'ny vokatra salona ihany koa ia mampiasa ny vokatra salona foana ny satria nafinaritra mampiasa amin'ny vokatra salona rehetra dia rehefa ao an-trano dia mba tsy manao kely aloha fa manoronoro vady fotsiny dia mba izy indray chef kely kompatarana ho an'ny fianakaviany joni a isaorana ihany koa moa zany ny salona izay manoana ny fandarana miaraka amin'ireo vokatra vita malagasy sady mafiditra foana rehefa miaraka amin'izany salona izany ny amin'ny tianyity joni a efa miandro ana ny atokantrana inona indray reny no karakaraina mba misosikevitra ny olona rehetra mpanaraka asika sy mipakafilakozy ihany koa inona no karakaraina androany tsika ikarakara magre de canara oletsi accompagnement mi instantané salona moa mazava ho azy tena tsy voanarina fotsiny dia varehako hoe matsiro a mafiditra be izany nahandro izany alohan'ny dirana amin'ny fikarakarana nefa dia ilaina ihany koa ny fampafantarana ireo akora rehetra mila homanina ao atokantranao dia hotany saint jonia izany akora izany sotra landre miatony magre de canara dia mahita letchi dia déglacentsika rome kely a mety foana rehefa rome fa ny ato rouge ny abesaiko dia misy tongolo gasy dia misy fécule de manioka an'ny salone dia mampiasa soja light dia soja dark dia oignon huile gingembre sel ny salone dia poivre ny salone eny ary voarainy any tokantrano izay ny tenako hoe dia mba manana fanontaniana maro a izay tena manidikidika anahy mihitsy fa andaloha mpatsevina any tokantrano ireo akora ireo a tonga dia mihitra mikarakarahantsika rehefeo ireto avy indray ary no ilaina rehefa ikarakaran'izany magre de canara letchi izany magre de canara letchi tongolo gasy tongolo oignon rome rouge sauce soja light sauce soja dark sakamalao ary tsy adinoina ihany koa ny vokatra salona toy ny siry dipoavatra fécule de manioc ary ny no instantané anaovana accompagnement enare ndeo amin'izay hiditra amin'ny fikarakarana fa inona satenaina hoe fa vonina ihany koa zany any tokantrano joni inona no mbona anazy ary analan'le taviny amin'le magre tsika satria tsy de tsara kongoa be menaka be le magre a dia analan'ity mba atoro anareo hoe rehefa manao magre de canara dia somary mba esorona aloha le graisiny dia mba tsy mamona aminaina be moa mba tsara koa fa rehefa mividy an'izy ity zany eny amin'ny mpivarotra mahazatra atsikena fivarotan-kena na ny tranombarotra lehibe ihany koa dia tsy maintsy misy foana ilay tavina izy iny tsy maintsy miaraka miaraka foana zay zany zareo a somary analana ilay tavy amin'ilay nofokena iny a amin'izay mba tsy mamona aminaina be ozy izy ny chef tsika mitianio ity
hoan'ny olona firy zany izy ity Johnny? Hoan'ny olona roa satria tsika CMA no eto de an'ny olona roa anjaran'ny olona roa 500 grammes ny izy roa zany hoe 250 ampiantsika tsara zay de mety 800 grammes ny anaovako azy eto fa io zay safidiny ao an-trano de eto tsika ny magre manko a mariana fa rosé foana ny cuisson de atao entre an'izay afaka atao entre rosé sy bien cuit ihany koa ilay izy fa rosé foana ny tena mety amin'ny cuisson an'ny magre de canard de 4 minutes eo ny anaovantsika azy de eto izy a ataotsika tetehantsika kely matsinitsinika kely mba mora masaka azy etsy amin'ny fatana toy zao ilay tetika fa tsy tena manify be moa tsy de tena hoe ngeza be ngeza be fa tenatena an'izay de asitsika sel kely izy a ataoko pince mety e pince mazatra de ataoko 3 pince a de asitsika poivre salon daholo rehetra ampiasatsika rehetra salon ary vita malagasy zay an-trano moa no anisany hoe mampatsiny na andro karakaraina eto amin'ny fandarana tsiko de asitsika 2 cuillère fécule de manioc 2 cuillère café a fécule de manioc efa izy moa zany ty efa grameko teo de amafangaro kely anazy tsika fa asitsika menaka sina menaka ianao tikoa ataotsika 2 cuillère hitazomana an'le go ty fa tsy hoe satria efa misy manko le magre de hitazomana an'le go an'le izy fotsiny izy ty aola hitazomana hitazomana an'le tsiro tsy iova olona zany anazavaiko anazy tsy iova tsy io hitazomantsika an'le le tsy mba ibahana be le graisin'le kanara nefa tadidiko fa tsara koa ny graisina kanara atao amin'ny sakafo fa tsy atao be loatra da afangarongaro eo zay vita de afrinao zao ny temps de pause temps de pause tsy de mila temps de pause be io fa ny sôsy sa no adinotsika kely sady ny hihena toy izao mora masaka de tiako 2 cuillère 2 cuillère café de 2 cuillère café façon kely gagagaga na aminareo hoe ahoana ny magre fa façon anay moa zany mba nanaovanay azy inona moa ny tena masimafa an'le soja dark sy inona moa la light ny dark sy ny light dark pour cuisson a fa ny light le hinanantsika lasopy eny amin'ny amin'ireny afaka hohanina manta ny light fa ny dark hohanina cuisson tena tambatra izy samy tany io ty ok Johnny a vita zay ny fikarakarana ny magre de canard a tsy mila atao de pause moa zany izy ity fa tsy maninona milona eo mandrapikarakara zavatra karakarantsika inona fikarakarana manaraka ny karakaraintsika de anao ny fangaro keliny tsika ny tongolo gasy ny tongolo ny sakamalao rehetra zany lohaloha lamiko kely hoe ireto amilonao eo reto a zay mba milamima tsara ny tatabatra ia eo amin'ny fitetehana an'izany tongolo gasy zany moa zany efa hita sotra hoe chef tokoa no karakaranandro a tetika majinika kely mety hoe rapena ihany koa ve rehefa tokatranotsymanny arak'izay dinny itiavan'ny tsirairay anazyrapena na misy an'le presy presay iny tena anisana lamarika na firahana tamin'ny salona moa zany te tamin'ny fandarana tsikonina maome tsiro daholo reto anakitelo reto oignon a ny chinchambre na hoe ny sakamalao a de ny oignon de tena maome anitra sy tsiro ny sakafo nahandro mihitsy zareo reo de ilainy reo sady mahasalama tsika koa eto amin'ny madagasikara aloha mampiasa zavatra natiora foana e tsy zay indrindra kana ny vita na ny salona ihany koa de vita malagasy a miaraka amintsika anisany hoe safidy manokana mihitsy zany tetika ihany koa ny sakamalao de tena hoe kely majinika de majinika
mitovy tamin'ilay tongolo gasy. Tongolo gasy. Hita aloha ny... Vita. Hiditra amin'ny fanendasana amin'izay zany zao tsika. Ia, hiditra amin'ny fanendasana. Eny re, ho avy nampatsahivana amintsika rehetra ny tokantrano ireo akora nilaina tamin'ny tian'io ity a, dia izay mirahalahy ivadika atsambadiny madikatsy hiditra amin'izany hoe fanendasana zany tsika dia refeo ary. Ireto avy indray ary no ilaina rehefa ikarakaran'izany magre de canard letchi izany. Magre de canard, letchi, tongolo gasy, tongolo oignon, rhome rouge, sauce soja light, sauce soja dark, sakamalao. Ary tsy adinoina ihany koa ny vokatra salonna toy ny sira, dipoavatra, fécule de manioc ary ny noix instantané anaovana accompagnement. Atao deux cuillères soupe de menaka ity. Menaka. Dia feu vif foana ny feu an'ilay izy. Mba hampahaingana ny asantsika. Dia ity a zaraina roa nefa satria ity loha zao anaovako an'le magret dia avy eo misy anaovako kely an'le saosy. Ilay tongolo gasy sy sakamalao a, ilay tongolo oignon sy sakamalao a miaraka rotsaka avy hatrany mba zaraina roa ilay izy de tongolo gasy ihany koa zaraina roa arotsaka avy hatrany anatin'ny menaka mafana anaty blansatra de sao izy a zay de efa izy a de ataontsika maka sisiny kely eto de arotsakitsika ny magre. Ampangalana sisiny aloha ilay tongolo oignon. Sisiny mba tsy ho may. Izay mahatsara an'ilay hoe sabany sabany ampiasaina. Ia. Dia ity a 5 minutes en cuisson eto. Tapitra izay ny 10 minitra Johnny. Ia. Tapitra ny 10 minitra. Dia esorintsika kely aloha ilay izy. Mba anaovantsika an'ilay saosiny amin'izay. De ho jerevantsika indray ny toyany fa zao mbola misaraka aminay. Miditra amin'ny saosy tsika zao a. Miditra amin'ny saosy amin'izay zany. Miditra amin'ny saosy. Arotsaka avokoa ilay ambiny. Ny tongolo oignon, tongolo gasy a, ny sakamalao ihany koa. Le tamin'ny voalohany mantsy zarantsika roa izany a de zao manaraka zao a. Atambatra avokoa zany rehetraketra izany. De sautena kely, endasina kely ilay letchi. Ilay letchi a endasina kely. De hoentintsika sady tsy manisy siramamy a, tsy manisy sira intsony fa aleo andeha amin'ity natiora be ity moa déglacentsika koa ity avy eo. Déglacentsika amin'ilay rhum kely ty. De alevantsika amin'izay le magre a mety eo firana kely eo miaraka rotsaka ao. Endasina ao anatin'ny roa minitra zany ny letchi a nendasina tao anatin'ny 10 minitra ihany koa ny magre de canard a rehefa vita zay rehetra zay de atambatra ny letchi sy ny magre de canard de zao hitantsika amin'ny sary zao. De glacentsika amin'le hanina amin'izay le izy. Amin'le rhum. Le rhum. Ao a. Ty rhum ity tsy voatery fa zay eto zay mba façon anay. Rehefa mampiasa hena moa zany nipilazantsika azy amin'ny teny gasy rehefa mampiasa hena dia mariana foana fa ny viande rouge na vin rouge na rhum rouge no tsara miaraka aminy. Tsara rehefa viande rouge a dia rhum rouge na vin rouge. De rehefa viande blanc a de blanc koa ny rhum na ny vin. Vita zany zay ny cuisson ny famasahana de anao ny nouille tsika. Rehefa mangotraka ny rano a de na esorina ambony fatana na vonoina ny afo ny azy ao vonoky ny afo eto a de arotsaka mariana fa 3 minitra ity de vita. De tsy asiantsika an'le saosy le izy.
fa totsika natiora be satria fa masira le paty a efa misy sira kely any dia vela tsika 3 minitra aloha le izy vela mamay tsara dia entikendasina kely sotena kely eto le noy Enery vita zay ny Margret de Canard ny accompagnement koa moa zany dia ny le matsiro instantané vita malagasy zany le matsiro izany hiditra amin'ny fikarakarana amin'izay zany tsika fikarakarana manaraka inona no anoizantsika anazy trony anoizantsika anazy anao dressage tsika dia mba asoana tokantrano aloha tonahoana indray ny fomba fanoloranao an'izany nahandro izany ho anany tokantrano tonga aloha dia ny accompagnement ny ataontsika voaloha dia lao ataontsika ohatr'izao fotsiny ohatr'izao dia efa izy a tsotsotra manaitra maso tsotsotra dia décorentsika kely a eto a dia asiantsika décoration any any ato a ny letchi moa zany dia efa miasa foana eny am-piandohany eny natao sense ny tao anatin'izany Margret de Canard izany a ty amin'ny décoration dressage ihany koa izy mbola hitatsika ihany manaingo an'izany lovia izany a miasa foana ny letchi satria moa zany dia efa ampitoanany amin'izao fotoana izao dia omentsika laza tsara izy ao anatin'andro izay karakaraina sakafo maro loko mihitsy ny amin'n'ity anio ity misy mena fotsy a maintso a ny Margret de Canard ihany koa moa zany anisany andravaka an'izany izy zay a dia hiditsika amin'ny dressage aloha ty ny ataontsika ambany ty sauciny ity le letchi dia ilay letchi zany natao lafika ambany any dia le mba Margret mba eo amboniny dia ampitsika tsara izy amin'izay a ty izao a ho an'ny olona ray ty ataoko dressage ety ty fa ny tsikasanao ataoko eto avy eo zay a toy izao ny voakan'zareo a toy izao zay mirahalahy andamindama latabatra kely dia atolotra eo anareo any atokantrano izany nahandro izany miaraka amin'ireo akora rehetra ilaina amin'ny teny ity aza mbola misaraka aminay a refeur ireto avy indray ary no ilaina reh fikarakaran'izany Margret de Canard letchi izany Margret de Canard letchi tongolo gasy tongolo oignon rhum rouge sauce soja light sauce soja dark sakamalao ary tsy adinoina ihany koa ny vokatra salona toy ny siry dipoavatra fécule de manioc ary ny no instantané anaovana accompagnement Margret de Canard letchi izay nahandro karakaraina amin'ny tianio ty a afaka rosy tsara itsenanan'izany taona vaovao 2020 izany toy izao zareo mivoaka na mafiditra dia tena mafiditra aloha ny endriny a ny hita maso moa zany n'izy any hoe misakafo voalohana accompagnement tsy adinoana no matsiro instantané izay vita malagasy ao anatin'izany joni a inona zao mety mba hoe rahamboakazo tsara ampiarahana aminy allô mampiasa jus naturel foana dia ranom-boankazo tsara miaraka aminy efa mampiasa letchi tsika dia mba hovaina zavatra hafa kely indray corosol akoatr'izay voankazovoankazo zay mihita anareo efa mety fa mba hoe akoatra ny letchi indray ny ranom-boankazo akoatra ny letchi ny nakora rehetra ilaina moa tamin'ny tianao io ty a dia hitatsika na mivarotra mahazatra eny a dia misy fanamarena farany ve anao a joni amin'izao nahandro ny karakaraina izao ny fanamariana farany a dia eto a dia mampiasa ny produit any salona foana ny sira ny dipoavatra ny fécule noy matsiro dia amin'ny salona daholo zany betsaka ihany koa ny produit any salona akoatr'izay a fa tsotra anazy a dia mankasitraka ny salona tamin'ny famezana produit nampiasaiko
teto. Maro dia maro mihitsy ny vokatra salon na dia vita malagasy izany vokatra izany anisany mampatsiro n'andro karakaraina tafavanana antsika namana andridra an'izay fotoana maromaro izay ary efa maro ihany koa n'andro natotra ho antsika rehetra ny atokantrano ity n'andro ity dia anisany hoe afaka hitsenana tsara an'izany tombovao izany anaovana fety mahafinaritra atokantrano ao izarana ampiasa maro atotra ambony latabatra amin'izao endriny izao izay ny afaka natotra misy teny firarintsovy na ohatrany io any atokantrano na kopatana ihany koa. De vita izy ity a de mirary ianareo masodomana landry de mipijery rehetra ataovy tsara daholy hany a mampiasany produit salon de mirary fety sambatra tsika rehetra de manao coco kely amin'ny zanako mikalo feno telo taona joyeux anniversaire mikalo a de merci. Joyeux anniversaire Mikal de isika rehetra ny atokantrano isaorana niaraka taminay hatramin'ny farana isaorana ampitiavana ampiany koa ny vokatra salon izay niaraka tamin'ny fandarana tsikona nanotra n'andro mafitra dia mafitra miaraka amin'ilay vokatra vita malagasy moa izany mandravaka ny fiarahana foana dia izay nahandro afaka karakaraina ny atokantrano arosinay ho anareo dia manaova fety mahafinaritra miaraka amin'nahandro mafitra mbasoantsika rehetra any atokantrano any aza misaraka amin'ny fandarana tsikona aza misaraka amin'ny TV Plus Madagasikara dia manaova fety sambatra tompoko aminareo toy izao dia nahandro avao indray natolotra ianareo any atokantrano any a dia mametraka mandrapena indray ary mandrapena tompoko ny tsara indrindra amin'ny vita malagasy manaraka ny fenitra ara-pahasalamana no omeny salona mba hahafahanao miketrika nahandro matsiro sy tena malagasy indrindra amin'ny fotoana toy izao ankafizo nyfandaharanao miaraka amin'ireo vokatra salona kalitao sady vita malagasy nanolotra ho anao teo